De zany hoe raha tsorina, mitonona zany le olona nitifitra fa hoe miaramila avy any amy présidence. Miaramila avy any amy présidence. Zay no niteneniny. Satria le oui, zay le niteneniny le miaramila zay nitifitra, satria raha fa tsy anao nareo gendarme de miala nareo. Ah, de nandeha le gendarme niaraka. De le gendarme sy le huissier zany miala, nikisaka zany zareo, de ny miaramila anakiroa zay niaraka amy zanaka ny président no nandeha niakatra amy carrière eny no nanao tifitra vararaka. En tenue io a? Ananao tenue zareo. Zany. De salasala amizay zany le zavatra misy ka de anaovanay antsoavo. De misy olona maty. De misy olo zany maty, le olo voatifitra zany de be de be nahita le ranga io voatifitra io. Le naratra moa zany mbaloa misy fotoana de mbaloa avy eto reo mba lifampiresaka indre mandeha hitafatafa amitsika eto, anazava ny tena nampy zao re fanazavako zao, satria izareo ny tena ny niaran'le loza tany amy carrière tany. Ka raha fa sala amin'iny moa zany le zavatra, zareo ma tsisy gendarme tamin'ny lemako tao a, tsisy miaramila tao a, tsisy na polisy tao a, fa zareo fokon'olo fotsiny, sady tsy manana basy, sady tsy manana na inona na inona. De ino moa ny afaka nataondreo? De nitsoaka zany, nitsoaka, de nidorana zany ny tanàna zay ny tanànanay rehetrarehetra zany amin'io carrière io. Salasala amizay moa zany le fipetraka an'le tany amy carrière. De anaovana ny antsoavo amitsika vahoaka malagasy mba haheno zao zavadoza zao mahazo zahay amin'ny carrière zao, ka noho zay zavatra zay. Tiako anontaniana hoe manana tarehimarika mazava ve anao, firy ny naratra, firy matao anatin'izay ohatra ny herisetra zay zany? Hatreto aloha mbola tsy manana tarehimarika mazava zahay, satria na zareo any mbola tsy mifankahita, satria samby nanana Nanavotra ny tenany. Nanavotra ny tenany zareo, de samby nanana ny toerana zay nalehany zareo. Fa io le ranga io zany, le olo niaradia taminazy, le nanavotra an'le ranga tena voatifitra mafy, de io ranga io zany no niantso anahy tamin'ny alina hoe ny fatiny ho izy no jerentsika maray, fa ny hoe ny avelona anazy ho izy mety fa tsy Tsy azo antenaina firy. Efa tsy azo antenaina zany ho izy zavatra zay, satria eo amy tratrany no izy no voatifitra, eo amy tratrany no izy no voatifitra, de nivoaka aty amy taizana aty moa izy le bala. De za maniezaka ihany nanao ny nanavotra azy, fa farany na za koa ho izy maratra, de tsy zakako tsony izy ho izy. De izy koa moa izy mitarena be hoe fa tsy afaka tsony zaho izy, fa de andana foana anao mandositra. De le raiky zany tafitsaka rano ny Betsiboka, de ny anankiray zany tsy fantatra na mbola pitany Betsiboka, satria rano ny Betsiboka io de zavaina tsara eto, eo ambaniny carrièrenay eo amy de environ 200 mètres mialan'ny carrièrenay zany io ranony Betsiboka io. Tsy fantatra zany le razana na aty ambadiky ny Betsiboka, tsy fantatra zany na aiza zany tany misy an'le razana, fa jusqu'à maintenant mbola tsisy nasahy le olo zay miaradia amina any amy carrière any. Mbola tsy nasamy. Tsisy nasany poitra, satria ma talohan'ireo niala teo tamy carrière zany de mbola naheno feo hoe raha nareo mbola miverina andray mandeha manodidina am'ty carrière ty de hita loza eto anareo, ozy izy le miaramila, satria misy miaramilany zareo zany ao am'izao tsika miteny zao. Zany hoe raha tsorana zany zao tsika miteny zao, de efa voafehany zareo le carrière nareo. Izay zany le izy, lasany zareo zany ambogadiny, satria Nampiasa. Nampiasa force Nitifitra mareo. izy, ah. Nitifitra moa zareo, zay koa moa zany tsy hafa zany anohitra, satria tsisy basy ny antegna, fa juste civil tsotra ohatran'izao fotsiny zany. Le fokon'olo ao, fokon'olo eo amin'ny manodidina 200 moa zany le fokon'olo tao zany, de samby nanavotro ny ainy. Ny entana zany moa de fa may ao, ny vola moa zany de fa very zay, ny fananana kely zay mba tantanana koa zany very daholo zany ny rehetrarehetra. De izay sy zay zany ny vaovao nazoko any amy carrière. Ka eto zany mbola mivavaka mafy amin'ny Andriamanitra zany mba engany mba ho tonga soamantsara eto zay ny délégation, satria efa nisy ary ny mahery fo zay natsaro tena zany fa tena mafy ny nanjo zareo tany, de niezaka iazo aty Tananarivo atya mba hanazava ny zavatra zay ny anjady tam'zareo tany zay sy zay moa zany. Ny tiako anontaniana hoe iza zany finalement ny tena ao ambadiky le teakan'le tany, ny zandry ny filoha sa ny zanaky ny filoha? Ny zanaka ny filoha, fa ny eniko zany tsisy zandry ny filoha any, fa ny zanaka ny filoha zany io Mathieu io zany no. Sa no nanome baiko an'io miaramila reo, araka ny tatitra zay azoko aty. Fa tany am-piandohana manko ny zandry ny filohan'ny Repoblika no saika Fa raha fa ny fanazavana teto zany izy iny tamin'ny nandesiny me Andriamatoa Anatole iny, mety nisy angambany, ary zay ho any isaorako any zareo mirahalahy, satria natsapa zany reo de niala ara-dalàna le saika nataony zany, ara-dalàna zay zavatra tokony nieritreretina tao de niala reo, ary nisaorako zareo zay zavatra zay. Ka ny eto koa zany mbola nahagagana koa zany, mbola ny zanany ndray zany no nitsangana indray mandeha miaraka amin'ny Turanga Alphonse ty no nandeha nandroba ny fianakaviana zay miara belona amintsika eto a Madagasikara eto. Tsisy olo hafa io fa vahoaka malagasy samirery, ary vahoaka anisany zany mba manana président malagasy any Rajaonarimampianina zay zany zavatra nitarenany zareo hoe nieritreretinay everinay sy président n'olo tokana io présidentsika io, fa présidentsika jiaby vahoaka malagasy. Ke nahoana re zay tompoko andeha atao zavatra sahala amizao, na de hoe misy ny fagnanisorona zahay eto amy carrière eto, tsy tokony rariny kosa zahay de tifirina ohatran'izao, atao tifitra varilaraka sahala amizao zay sy zay moa zany no eno par Le izy ve tifi-danitra sa tena tifitra olona? Tifi-danitra ve na ohatrany hoe mety balle perdue zany na ohatran'izany, sa tena nitifirina hoe Io zany ny tena marina zany, araka le tatitra an'olo aby reo zany, misy zokoko antsona hoe zany Tongosoa zay, zokoko io zany ono no tena nyresaka hoe zahay tsy ala am'izao alin'andro alina zao, fa mba maizonareo koa zahay, mba maizonareo le temps mba ahafahanay miomana. De iny zany ohatrany hoe nyraisin zareo hoe fa famalena zareo le izy, de iny zany nytifiriny zareo. De atreto zany na izokoko io zany tsy fantatrotro zany, na de hoe matahotra zareo zany ampa anaitra ana, fa maratra be zany izy any, de tsy afaka mandefa takonina izy any zany. Nisy olo zany voatery ny karamaina nitakona azy, fa am'izao fotoana indray zany ny sorona ny Tompo zany efa avy amy namany zany izy atsika miteny zao, fa anatiny mitakona azy mba hamonjy am'le toerana misy tomobily zany izy reo zany atsika miresaka zao zany. Ny vaovao farany zay azonay, fa zay ma miezaka ihany miantso an'zareo any, fa le telefony tsy hay na lobaty, tsy hay na amy toerana tsisy réseau zareo. Na mety mbola mandositra koa tsy Da zay zany le zavatra misy, ka fa mbola be de be zany ny fianakaviana zany mbola tsy azo loatra zany hoe izany maratra, izany sanatria hoe mety nindaosan'ny fahafatesana. Ndray ny aloha ankoatra ny le rangahy anakiray. Ankoatra le ray efa fantatra zany hatreto hoe maty. Zay zany le zavatra, ka zay ny agnanaovana fagnazavana amitsika. Ka ny azany fantaniko zao, Andriamatoa Irmond Antaravelo, de hoe inona zany mety ho azo antenaina am'le raharaha-pitsarana andeha amin'ny faha-9 volana marsa, nefa nyzany azy efa lasan'olona ny carrière-nareo mandra-piandriny ny raharaha-pitsarana zany mety handeha ihany, mety azo rariny ianareo, fa ny etsy ankilany efa manao didiny be sandry tonga de efa miditra ao an-toerana. Ka inona no mety mbola misy azo antenaina ve hoe raharaha-pitsarana mandeha normal, mandeha par voie légale, nareo miady an'le carrière? Ya, izay moa le zavatra zay, misaotra betsaka mametraka zay fanontaniana zay. Iny moa zany de efa ankinana tanteraka amin'ny fitsarana raha momba n'igny zavatra iny, satria ny tenako moa zany efa niezaka nipetraka am'izay fahamarinana zay, satria ny olombelona moa am'ty tany ty tsisy ambonin'ny lalàna fa ambany. Zay ny tokony ho izy. De izay no natonga zahay, na de efa nanana fo eritreritra ratsy aminay ary io rangahy zay nanao contrat amiko io de mbola niezaka ihany zahay nagnaja ny lalàna misy am'ity firenentsika ity. Ka raha ohatra zany manontany zay zany anao, madama, de apetraka amin'ny fahendren'ny fitsarana zay zavatra zay, fa mino zao fa misy maheno zao fitarainanay zao voare zay tompoko, satria ny fianakaviana mbola tsy fantatra marina zany firy marina zany ny maty, de ny maratra mbola tsy fantatra koa, satria hatram'izao zany mbola be de be zany ny olo zay niara-niasa taminay tao mbola tsy hita popoka, mbola tsy hita, satria samby nitsoaka ny alan'igny basy igny daholo zany izy reo. Ka eto amizay koa zany za de magnentana, raha ohatra mba misy ny azafady, ialana-tsiny, tsy hoe manavanavaka ny foko, fa ny tenako moa zany mahazo amy tapany atsimo, de mahazo amy tapany avaratra, de manao antsoavo amy longo rehetra zany zahay. Ny tenako zany maha zaho manana taratasy ara-dalàna amin'io faritry carrière io zay donginy zareo io de am'le fahafatesan'le le havanay zany no agnanaovako fanentanana zay longo zay maheno ahy tandroy vatako zao avy Ambovombe agny. Ka raha ohatsy maheno zany nareo longo zay Tandroy, misy longotsika zay maty any amy faritry ny karera zay niasanay, tadiavanay ravinahitra, de mba hifamotoagna zany atsika de any 67 agny, fa efa misy longo bevata zany agny, fa misy ray aman-dreny bevata agny zay manentana mba hitadiavana, mba hanaovana zay hevitra handehakana zay longotsika maty zao. Fa Tandroy sahala amiko zany, sahala aminareo, raha ohatra ka misy Tandroy maheno zao rehako zao no maty io amy faritry ny karera zay ilanay ravinahitra io any, ka ny fahazahoana an'le razana zay zany no anaovako antsoavo eto. Ka raha misy koa zany ny namana zany miarabelo na ny Malagasy tsy vaky volo, de mba manentana koa, satria na ny tegnako zao de efa matahotra, de matahotra zany mana za amin'ny sécurité koa, satria efa misy feo mandeha any, ary mbala masaky koa zany miresaka eto, fa ireo zany mifofo ny aiko, amono ny aiko. Raha ohatra zany tatrany zareo tany amy karera tany, araka le fanazavany zareo any amy karera, de zany ono nitifirina, de tsy maintsy atao hevitra ny akany zareo za am'izao fotoana zao na za tsy matiny zareo fa ho gadrainy zareo, alaina bodongero. De zany hoe zany raha misy ny tsy ahitavanareo ahy, na hoe misy ny ahitavanareo za fa saingy maty, de efa tsara milaza eto zany za fa maheno anareo ny vahoaka malagasy zay Malagasy tahaka ahy. Efa miomana mihitsy ianao, maheno anao de ohatrany hoe miomana, hoe matahotra ho faty. Matahotra zany za, satria fa ny feony zareo tany amy karriera zany efa nitadiny mesirement zahay, fa enay ny sambara fandriny any amy Mada Hotel, fantatra anay ny tany atoriny, tany fihinana, ny fisakafoanana azafady, amin'ny hôtel rehetrarehetra zay fisakafoanana io efa nitadiavanay azy, fa izy mbala tsara zanahary izy tsy hitanay. Fa raha izy ny hitanay, de izy zao niatra aminazy zao zavatra rehetrarehetra zay ataonay zao. Zay zany ny feo, ary fantatra, misy olo mahafantatra ny olo io ny teny an'io zavatra io, fa olo ny teny io mbala miaramilany présidence ihany, satria ireo zany mifofo ny aiko raha fa tsy matiny zareo, satria iza zany olo tsy azahoany zareo an'io carrière io. Ka raha ohatra zany za tsy gadra Ianao zany manelingelina. Za zany ny mangelingelina.